Hafaliana ho anay hatrany mandroso any an-tokantranonareo amin'ny alalan'ity fandaharana Santé Hebdo ity. Miarahaba ary manasa anao hiaraka aminay indray hatramin'ny farany. Homamiadana mahazo ny tsinay be, cancer colorectal, izay no lohahevitra hoentinay eto amin'ny tapany voalohan'ny fandaharana androany. Inona no antony? Homamiadana mitana laharana fahatelo mpahazo ny olona maneran-tany izany homamiadan'ny tsinay be izany, raha ny homamiadan'ny havokavoka no voalohany ary ny homamiadan'ny nono no mitana ny laharana faharoa. Betsaka no mahatratra an'izany hoe homamiadan'ny tsinay be izany ary miha tanora. Saika maneran-tany ihany koa no ahitana an'izay tranga izay. Efa azo atao tsara ny mandray an-tanana an'izany satria ny fandidiana no isan'ny fitsaboana sy fandraisana an-tanana voalohany tsy maintsy atao amin'izany homamiadan'ny tsinay izany. Azo atao eto amintsika, maro ny toerana efa mandray an-tanana an'izany. Ho hitantsika eo amin'ny tapany voalohan'ny fandaharana ny mahakasika izay. Ny tapany faharoan'ny fandaharana kosa hiresahantsika ny fandehanana ran'orona. Misy olona izay vao voadona kely ny orona na mararirary kely ny loha na tsisy antony akory dia mandeha ny ran'orona. Inona no mety mahatonga an'izay? Inona no mety hoe tokony hampiahiahy ao ambadik'izay ary inona no fandraisana tanana mifanandrify amin'izay? Ho hitantsika amin'ny tapany faharoan'ny fandaharana androany izay. Avy hatrany ary hojerentsika lohahevitra voalohany izay hiresahantsika mahakasika ny homamiadan'ny tsinay be. Teo anelanelan'ny taona 2022, 2026, manodidina ny 2 tapitrisa isan-taona ny tranga vaovao hita amin'ny homamiadan'ny tsinay be maneran-tany, araka ny antontan'isa navoakan'ny Vondrona maneran-tany ho an'ny fahasalamana. Manodidina ny 1000 isan-taona izany eto Madagasikara. Homamiadana mitana ny laharana fahatelo maneran-tany ihany koa ny homamiadan'ny tsinay be, raha ny homamiadan'ny havokavoka no laharana voalohany ary ny homamiadan'ny nono no laharana faharoa. Homamiadana moa izany fivadihan'ny fitombon'ny sela eo amin'ny taova iray izay tokony hoe tsy manara-dalàna intsony izy, raha tokony hoe hizara roa dia lasa mizara fito, valo dia mivadika aretina, dia iny ilay lasa hoe tumeur maligne dia homamiadana. Homamiadan'ny tsinay be dia ny fitambaran'ny homamiadana rehetra izay maniry eo amin'ny rindrin'ny tsinay be avy ao anatiny, satria misy efatra sosona izany rindrina ny tsinay be dia avy aty ivelany avy eo anatiny dia ilay ao anatin'ilay fandalovany maloto eo no maniry ny homamiadan'ny tsinay be. Maro ireo mety hahatonga ny homamiadan'ny tsinay be. Mety hanaranaka toy ireo homamiadana rehetra izy fa ny antony ara-tontolo iainana, ny fomba fiaina sy ny fomba fisakafoana dia mety hitarika any amin'ny homamiadan'ny tsinay be ihany koa. Facteurs environnementaux ny fiteninay azy, avy amin'ny tontolo iainantsika, ny fomba fisakafoanantsika, dia matetika izany ny sakafo be hena mena hohanina mihoatra ny tokony ho izy dia mety hahatonga ny homamiadan-tsinay be. Raha ohatra koa izany tsika tia mihinana sakafo nomanina na andrahoina tamin'ny hafanana ambony be, na menaka mafana be na rano mafana be, hafanana ambony be, ohatra ireny grillade, barbecue ireny, raha atao matetika ireny dia manimba ny tsinay izy amin'ny farany. Na ny na hoe menaka mafana be nampangatsiahana dia averina andrahoina sakafo ny ampitson'iny, afaka ampitson'iny, rehefa nandalo an'izay hafanana tafahoatra izay izany izy dia efa mipetraka ao ilay hoe élément cancérigène izay mitarika ny fitombon'ny sela misy homamiadana. Ny fiainantsika koa le amin'ny asantsika amin'izao na vavy na lahy dia le mipetraka lava, vitsy izany ny fotoana andandanana sy anaovana fanatanjahantena fa matetika tsika izany mipetraka ny fotoana ny ankamaroan'ny fotoanantsika, anisany anisan'ny mety hahatonga ny fanirian'ny homamiadana koa izany dia torak'izany koa ny lanja mihoatra be, obésité hozy ny teny frantsay, fahatavezana. Dia ireny izany tena anisany mahatonga ny ny homamiadana, tsy ny tsinay irery fa ny homamiadana na homamiadana rehetra mihitsy dia indraindray ao anatin'io obésité io ny resaka fifohana sigara be loatra moa izany, fifohana sigara mihitsy, fisotroana toaka dia anisany mahatonga ny homamiadan'ny tsinay be. Tsy dia ahenoana fanaintainana ny homamiadan'ny tsinay be raha mbola tsy tonga any amin'ny fahasarotana. Arakaraka ny toerana ipetrahan'ity homamiadana ity no fitrangan'ny aretina fa amin'ny ankapobeny. Misy rà mivoaka aty amin'ny maloto avoakan'ny olombelona, indraindray izy io rà tsy hita maso fa rehefa tena lasalasa lavitra izay ilay aretina dia misy rà ny kakahan'ilay olona. Fomba fisehony koa, ary iny no tena matetika, dia ilay mitohana ilay olona satria ilay fivontosana izany mitombo mitombo ao anatin'ilay tsinay dia lasa tsy mandefa rivotra intsony izy dia ny hafarany mety tsy hikakà intsony dia iny ilay atao hoe occlusion, dia indray izany efa stade de complication, matetika mivalana izy na matetika mitohana na mifandimby ilay mitohana sy mivalana, dia rehefa tsy ohatran'ny isan'andro izany dia tokony manatona hopitaly ilay olona satria mety efa fanombohana homamiadana izay. Raha ohatra ka aty amin'ny homamiadan'ny rectum ilay aty amin'ny farany izany dia matetika indray izany ny any tena mateti-pitranga, mivalana ilay olona na mahatsiaro izy hoe te handeha hivoaka, poritra, nefa tonga any amin'ny trano fivoahana izy tsisy zavatra mivoaka. Dia indraindray koa izy mahatsiaro hoe nivoaka izy dia nefa tsy afa-po, ohatran'ny maheno izy hoe mbola misy tavela izy izany. Dia eo koa ny tsy fahazotoana misakafo, dia eo koa ilay hoe hatsatra ilay olona, tsy fantatra ny antony fa ohatran'ny hoe fotsy hatsatra eny izy, dia iny ilay hoe anémie, ilay teneniko teo ilay mandeha rà indraindray tsy hita indraindray hita, dia ny farany moa izany tena hoe reraka tanteraka ilay olona, dia iny ilay hoe ilay état général mihitsy izany no altéré ny fiteny azy, dia ny cancer rehetra mihitsy no manao ohatr'izay fa tsy ny homamiadana irery ihany. Tsy na amin'ny ankapobeny no ahitana ny homamiadan-tsinay be araka izany raha mbola tsy tonga amin'ny fahasarotana. Mety hoe nitaraina namonjy dokotera izany ianao dia narary lamosina ianao na narary an-doha dia hoy ilay dokotera hoe ndana mba manao echo kely e, na ndana mba manao scanner kely, tsisy niniana izany fa zavatra hafa nitarainana dia nanao scanner dia hita. Dia iny ny atao hoe découverte fortuite. Dia iny nefa no tena irinay mpitsabo mpandidy sy ny hopitaly satria rehefa hita iny dia mba hita amin'ilay hoe vao nanomboka dia tena azo tsaboina tsara ny homamiadan'ny tsinay raha amin'izay phase izay ilay vao manomboka izay. Dia indraindray izany ary ny ankamaroany efa maheno tranga ny olona anankiray izay izy vao tonga. Dia ilay tranga teneniko teo hoe mandeha rà, marary kibo, ireny izany. Ireny le complication, dia le complication amin'izay anaky telo izy amin'ny homamiadan'ny tsinay izany. Dia ny voalohany izany le mitohana, occlusion, tsy mandeha intsony na ny rivotra na ny kaka eo amin'ny 24 heures eo, indray andro, indroa andro, arakaraky ny marary io, zakany le izy dia mety mbola mihinan-kinam-panafody ihany izy, misy 3 andro, misy tonga dia tonga izy rehefa hitany hoe satria mibotsina ny kibony dia marary ny kibony. Dia izay fitohanana izay, eo amin'ny 60% eo ny taha fahitanay azy hoe efa occlusion ilay olona vao tonga ao aminay. Dia fomba fisehoany iray koa izany ilay mandeha rà, fa tsy dia matetika noho ny occlusion iny izany fa mandeha rà ilay olona, mikaka rà, mivoaka rà mihitsy ny rehefa mivoaka, dia iny koa izany mampatahotra iny dia satria mety ho lany ilay rà na dia tsisy manaintaina arany. Dia ny fakitranga fahatelo, ilay hoe vaky ilay fitenintsika azy, perforation izy amin'ny teny eny amin'ny fianaranay anazy eny amin'ny anjerimanontolo, perforation diastatique izany hoe feno be le tsinay amin'ilay misy mitohana ao dia nefa misakafo foana ilay olona, dia avy eo rehefa avy eo izy mitohana ela be iny, mbola tsy nanatona izy tamin'ilay efa henony hoe tsisy rivotra, tsisy kaka intsony, dia farany vaky tena rovitra mihitsy ilay tsinay, perforation, ary tena manahirana amin'ny tsabo azy. Ny fanaovana fitiliana amin'ny alalan'ny coloscopie izay tsy sarotra eto amintsika no isan'ny fisorohana voalohany ho an'ny homamiadan'ny tsinay be. Ny coloscopie zany ny fitiliana tena ahitana indrindra ny homamiadana. Dia io coloscopie io misy fitaovana zany atsofoka avy aty amin'ny lavaka ivoahan'ny maloto, dia ampatoriana kely zany ilay olona, efa misy mpampatory koa zany eo manao azy, dia misy jiro iny zavatra iny, dia mandehandeha any anaty tsinay any mitily an'ilay hoe aiza le toerana, aiza amin'ilay tsinay notenenintsika teo ny toerana misy an'ilay homamiadana, dia misy fahitalavitra mihitsy hijerevana azy. Dia raha vao misy hoe tranga zany mampiahiahy ny dokotera hoe sao dia homamiadan'ny tsinay ity, dia tonga dia le coloscopie io no tena référence tsy maintsy atao. Dia nefa mbola io koa ny ahafahana manaraka ny homamiadana efa niala hoe sao dia mbola misy maniry, dia izay zany tena hoe le coloscopie zany tena zavatra tena manan-danja mihitsy amin'ny fitiliana, amin'ny fanaraha-maso ny homamiadana. Dia nefa zavatra vita soamantsara eto amintsika sady tsy ela be ohatran'ny fandidiana. Ny fanaovana ny fandidiana no fandraisana an-tanana azo antoka indrindra ho an'ny homamiadan'ny tsinaibe. Fandidiana izay ialohavana fikaonan-doha eo amin'ireo mpitsabo sy mpandidy ary ireo mpisehatra amin'ny fahasalamana rehetra voakasik'izany. Tsy ny mpandidy irery no manapa-kevitra fa isaky ny handeha hanao haka fanapahan-kevitra ho ana marary iray izay sady tsy mitovy ny dingana misy azy dia tsy maintsy miara-miresaka ny chirurgien izahay, oncologue ny mpanao ny chimiothérapie sy ny radiothérapie, dia ny mpanao scanner koa miara-mandinika aminay eo. Izay ilay lazainay hoe RCP, réunion de concertation multidisciplinaire. Eo daholo izany ny spécialité rehetra izay vao tapa-kevitra hoe didiana aloha ity, aleo aloha atao chimio ity, alefaso aloha ny scanner. Dia ny tena herin'ireo koa izany ny anatomopathologiste, ireny izany no tena hoe ilaina amin'ilay hoe raha vita tily ilay izy amin'ny biopsie na amin'ny fandidiana hoe voala ilay izy, dia alefa any amin'ny anatomopathologiste any amin'ny laboratoire misy eto amintsika hanamarinana hoe tena misy sela misy homamiadana tokoa ilay izy. Dia ny fitsaboana dia tsy maintsy fididiana, tsisy hoe homamiadan'ny tsinay izany ka efa voatily, efa voamarina hoe homamiadan'ny tsinay ity, dia tsy didiana izany, fa tena hoe tsy maintsy misy fandidiana andalovana, fa miovaova izany ilay fandidiana atao arakaraky n'ilay dingana ahitanay azy, satria raha hitanay any amin'ny voalohany izy izany dia tena azo asorina tsara ny tsinay, azo anapahana ilay tsinay misy an'ilay fivontosana, dia avy eo atoy na amin'ny havia io na amin'ny havanana na aty amin'ilay rectum. Dia rehefa ilay hoe stade somary lavidavitra izy, indrindrandrindra moa izany amin'ilay hoe mitohana ilay occlusion iny, mbola afaka didiana koa iny, fa indraindray izany iny tsy maintsy hoe avoaka eo amin'ny kibo aloha ny tsinay ilay nitohana iny, fa tsy tonga dia atoy, dia lasa mandalo fandidiana indroa izy izany, satria mahafaka 2, 3 volana iny dia averina. Raha aty amin'ny rectum indray dia tena misy hoe asorina mihitsy ilay rectum. Samy hafa izany, fa tsy maintsy mandalo fandidiana ny azahoana toky hoe ho sitrana ny cancer ny tsinay be. Raha vao manomboka moa izy izany dia tena hoe ambony dia ambony ilay taham-pahasitranana, fa na dia efa lasa lavitra ary izy, indraindray misy hoe tsy azo esorina intsony ilay izy, fa noho ny hoe mitohana ilay olona izany dia tsy maintsy didiana ihany izy. Dia ilay teneniko izay, avoaka eo amin'ny kibo ny le tsinay tena hoe tsy afaka mamoaka an'le eo amin'le alohan'le fivontosana tsy azo esorina intsony. Izany rehetrarehetra izany mbola fandidiana daholo ihany, fa ankoatran'io zany, ankoatry ny fandidiana, dia misy le atao hoe chimiothérapie, radiothérapie. Rehefa voamarina izany hoe homamiadana, na amin'izy vao manomboka na amin'izy eo an-tenatena na izy efa any amin'ny hoe efa misy métastase, efa miparitaka, dia misy an'io hoe ariana amin'ny fandidiana, misy an'io chimiothérapie io. Indraindray ilay izy atao alohan'ny fandidiana, fa ny dokotera zany miara-midinika. Raha vao manomboka izy zany, matetika tena hoe any amin'ny 80% any ny fahatokisana hoe ho sitrana le olona, zany hoe tsy hiverina iny homamiadana iny. Dia mandeha le hoe chimiothérapie ahafahan-dry zareo zany mamantatra hoe ohatrohatry ny ahoana ny iny zany, arakaraka ny fiparitahany zany le hoe fahasitranana na tsia. Fa ny zavatra tsy miparitaka zany matetika tena hoe tena sitrana tanteraka raha mbola teo amin'ny tsinay fotsiny le izy. Dia fanaraha-maso mandeha isaky ny raha voadidiana izy isam-bolana, dia avy eo rehefa hita hoe fa milamina izy dia mihemotra isaky ny 3 volana, dia isaky ny 6 bolana, dia mbola mamerina an'iny coloscopie iny isan-taona, satria misy fantatritsika ihany homamiadana fa misy risque hiverenany, satria efa mandehandeha any anaty rà any le sela misy homamiadana. Ankoatra ny homamiadana mahazo ny tsinay be, maro ireo aretina hafa mety ho hita ao amin'ny tsinay, toy ny hémorroïde na fahatatahan'ny vavavoty, fissure anale, izay tokony anatonana tobim-pahasalamana hatrany. Ny hôpitaly Joseph Ravoahangy Andrianavalona no ivontoerana ahitana ny fandidiana ny homamiadan'ny tsinay be raha eto Antananarivo renivohitra. Misy any Mahajanga sy amin'ireo faritra rehetra ahitana hôpitaly lehibe. Tsy tokony hiahotra na atahotra na hiahiahy akory isika, satria ny fanaovana ny fitiliana amin'ny alalan'ilay fanaovana ny coloscopie moa zany no isany ahafahana mamaritra na mamantatra ny mety fitsirian'izay homamiadan'izay. Dia izay no anentanana antsika hatrany. Misy olona tokoa dia tena mitohana matetika izy, misy olona tokoa dia tena mivalana matetika izy izay tsy fantatra mazava ny antony. Tsara ihany manao ny fitiliana satria araka ny namafisin'ny mpitsabo teo, ny ahitana azy mialoha no ahazoantsika vokatra tsara ary taha ambony izany amin'ny fahasitranana manoloana an'izay hoe homamiadana tsinay be izay. Tsy natao hampihorohoro akory no nitondrana an'ireny fa hampirisihana sy hanampiana antsika indrindra indrindra ary efa azo atao tsara ny mandray an-tanana ny fandidiana moa izany. Betsaka ny toerana ahafahana manatanteraka an'izany dia manentana antsika izany mba hanantona ny tobim-pahasalamana raha toa mety hoe mahakasika anao ny momba ny lohahevitra anankiray noentin'ny profesora teo iny. Mety tsinontsinona akory dia mandeha ran'orona ary mandeha ran'orona maharitra, tsy hita hoe ahoana ny hanajanonana azy. Misy ny fanampinazavana ary hoentin'ny mpitsabo. Azo sokajiana roa lehibe ny antony mahatonga ny fandehanan'ny ran'orona amin'ny ankapobeny. Voalohany, vokatry ny fisiana otrikaretina na dona na fivontosana hita ao anatin'ny orona. Antony faharoa, vokatry ny aretina avy amin'ny ra na avy amin'ny lalan-drà. Raisintsika voalohany ireo antony avy amin'ny orona sy ny manodidina azy. Voalohany amin'izany dia ilay vokatry ny otrikaretina manodidina an'io izany, ohatra hoe misy sery matetitetika na misy an'ilay hoe sinusite. Mety mahatonga an'izany koa ohatra ny. Dona mahazo an'io loha io, na zany tonga dia voadona mihitsy amin'ny orona io an, dia mety silaka ilay ao anaty orona ao an, na dona aty amin'ny faritra lavidavitra aty amin'ny tarehy, dia mety mandeha ran'orona koa zany izy amin'izay fotoana izay. Na zany ilay izy an, aretina avy amin'ny lalan-drà zany, lalan-drà ao anatin'ny orona io zany. Mety misy koa indraindray mety misy zavatra. Tafiditra ao anatin'ny orona io dia lasa mandeha rà izy io indraindray. Na zany mety mafy mihitsy zany le dona indraindray koa misy fandidiana izay tsy maintsy natao tamin'io manodidina ny orona io an, dia mety mahatonga an'izay rà mandeha zay koa zany. Misy koa zany indraindray zavatra tsy maintsy natao zany le fampidinana sonde anaty orona ireny ohatra, ny amin'ny fahasalaman'ilay olona zany. Ampidirina sakafo hohanina ohatran'izany dia mety misy zavatra voadona ao. Indraindray an dia tena hoe loza mihitsy e, lozam-pifamoivoizana, fianjerana ambony hazo, dona amin'ny fiarakodia, voadona iny tarehy iny an, dia mety na amin'ny loha koa ary izany na faritry ny tarehy dia mety mahatonga ran'orona daholo izany. Dia indraindray mety le taolana any anatin'ny. Le taolan-tava mihitsy no misaraka amin'izay fotoana izay, dia betsaka koa ny hémorragie amin'izay fotoana izay an, vokatry ny loza izany, dia tena maika dia maika fandidiana amin'izay fotoana izay. Raha ohatra koa hoe mipotsaka io loha io maso io, sady mitepitepy le maso, le maso mipotsaka no misy ran'orona mivoaka miaraka an'izay maso mitepitepy izay, Dia izay koa izany maika satria misy lalan-drà izany vaky ao anatin'ny aorianan'ny maso ao izany, mahatonga an'le le maso mitepitepo, tsy le ran'orona mandeha, araka an'izay fitepitepon'ny maso izay. Dia maika be izany ny fitsaboana, tonga dia antsoina hoe fandidiana izany amin'ireo zavatra anankiroa izay voalaza ireo. Mety hiteraka fandehanana ran'orona ihany koa ny fivontosana hita any anatin'ny orona sy ny manodidina azy rehetra any. Ilay zavatra mivoto ireny tsinona matetika tsy tonga dia mivoto be indray mandeha fa mivoto miandalana tsikelikely dia mitsetsina tsikelikely izany io orona io. Na mety miaraka amin'izany koa lasa mety lasa misy fahadotoana mahazo an'io loha io satria lasa misy nerf zany ny retsi-pandre an vao voaterin'izay fitosana izay dia inona ny zavatra mety mitranga? Mety mivilana ny tarehy, mivilana ny maso, mivilana ny rehefa misioka, mivilana ny vava, mivilana ny molotra, ny lela, mety misondrovaka koa rehefa misakafo ohatra vokatr'ilay fivontosana. Sady manery ny orona zay no manery ny any anaty loha any koa zany ilay izy. Dia ny mety mitranga ihany koa ohatra ny le sofina, misy mikrôba ao anaty sofina ao zany, mikrôba mety maharitra, indrindra fa le any anaty sofina maharitra be reny, le mivoaka anana reny ny sofina. Dia indraindray sady mifandray koa izany ilay sofina sy ilay orona dia mety mitranga koa izany izany zavatra izany. Ny indraindray izany ohatra raha olona mety ilay zavatra mivoa mety ilay homamiadana ireny koa izany. Dia ankoatry ny ran'orona mandeha dia misy fofona be izany mivoaka amin'iny orona iny, fofona ilay zavatra hafa aloha ireny izany no tena ilay izy. Na indraindray koa misy fivontosana tsotra fotsiny anaty orona ao, ireny ilay hoe fibrome na hoe angiome izany moa misy zavatra mivontosy mivoto izany, lalan-drà no mivoto na ny misy mivoto anaty orona ao izany. Sokajy faharoa isan'ny mahatonga ny fandehanan'ny ran'orona kosa, antony avy amin'ny toe-batana amin'ny ankapobeny mihitsy. Anatin'izany ohatra ny fiakaran'ny tosidra. Rehefa miakatra izany no tosidra io an, dia indraindray an mandeha ra orona. Na zany an misy aretina mahazo ny lalan-drà amin'ny ankapobeny zany, na vokatry ny fisiana mikrôba mihitsy ohatra zany hoe fièvre typhoïde. Fièvre typhoïde zao an dia misongadina amin'ny fisiana fanaviana be, aretin'andoha, malain-komana, reraka be sy ny sisa, marary aty amin'ny kibo havanana aty an, dia indraindray koa zany dia mandeha ran'orona ny olona izay voan'izay fièvre typhoïde izay. Ny zavatra faharoa mety mitranga amin'le mandeha ra orona dia le maladie hémorragique iny moa zany le aretina mihitsy zany an, tonga dia mahatonga rà mandeha, mahabe rà. Inona moa zany? Ny tsy fisiana le singa ao anatin'ny rà ao an, zay mampivaingana voajanahary an'io rà io. Ao anatin'io rà io zany dia misy singa izay mampivaingana voajanahary an'io ràntsika io an, raha sendra ka hoe mandeha rà zany le vatantsika. Ka rehefa tsy ao zay le singa mampivaingana an'izay an, dia zay no anisan'ny mahatonga an'le fandehanan'le le ran'orona. Indraindray izy io tena efa voajanahary amin'le olona mihitsiny, na indraindray vokatry ny fanafody koa izay nohanina. Misy an'ireny le fanafody ireny ody manaintaina ireny indraindray ohatran'ny tsy ampoizina, fihinana matetitetika dia hohanin'ny olona efa maharen-doha izy dia mihinana fanafody. Nefa misy ny sasany amin'ireny mahatonga an'izay fananany ran'orona izay. Dia misy koa ohatra ny aretina mihitsy azo taty aoriana ny fahavoazan'ny voa na ny rein zany, insuffisance rénale moa fitenintsika anazy zay, na ny an'le hoe reny homamiadan'ny rà reny zany e, hémopathie moa fiteny azy zay, dia anisan'ny mahatonga an'izay. Ny antony fahatelo indray resahantsika amin'izay le aretina amin'ny ankapobeny zay an, dia le aretin'ny lalan-drà mihitsy amin'ny ankapobeny zany. Aretin'ny lalan-drà amin'ny ankapobeny zany satria rehefa misy raha mandeha zao ohatra, misy fery zao tsika, dia sady io lalan-drà io an no mikarainkona ho azy, mampijanona an'io rà io, ratra vetivety, fa ao anatin'io rà io koa zany efa misy an'ilay singa mivaingana voajanahary manemitra an'iny ratra iny an, dia ireny ilay hoe mandry ny rà, misy vaingan-drà, dia avy eo mivadika takopery, mampijanona an'io rà io. Dia izay zany no misy olona tsy manana an'izay le singa voajanahary izay an, mahatonga azy mandeha rà. Ankoatra izany, isan'ny mahatonga fandehanana ran'orona ihany koa ny fikorontanan'ny tsirim-panentana. Facteur endocrinien izay moa fitenenan'ilay izy an, le ao anatin'le tsirim-panentana izay zany misy hormone tsirim-panentana miforona avy ao anatin'ny olombelona ao zany, fitaovam-borona an'izay, dia ireny an no mibaiko ny fiasan'ny taova amin'ny ankapobeny. Vao anatin'ny misy glandy zay, misy glandy thyroïde zay eto an, mamorona an'izay hormone izay, dia mbola misy fibaikoana avy aty amin'ny atidoha koa izay zavatra izay an, dia iny le hormone thyroïdienne iny koa mibaiko ny fiasan'ny taova amin'ny ankapobeny an, mibaiko ny fiasan'ny. Fahatongavan'ireny fadimbolana ireny a, ny fipetrahan'ny zaza, mibaiko ny ireny le zavatra mitranga amin'ny olona rehefa lehibe ireny izy a, ny volombava sy ny sisa, ny fisian'ny tsirinaina lahy sy vavy, be dia be ny asany. Rehefa misy fikorontanana amin'izay le tsirim-panentana izay amin'ny ankapobeny a, dia ao anatiny. Mety ny misy anisany a, voasokajy anatin'izay koa zany a, mahatonga an'izay le mandeha ran'olona izay a, tsy ny rehetra akory a, tsy ny rehetra fa misy ampahany mahatonga an'izay. Ireo rehetra voatanisa ireo dia antony mety mahatonga fandehanana ran'orona avokoa. Ilaina anefa ny manajanona avy hatrany izany rà mandeha izany, toy izao ny fomba tokony ho atao. Izay moa izany ny fomba faran'izay tsotra atao rehefa mandeha ran'olona. Tapenana amin'ny tanana sy fanondro io olona io mandritry ny minitra vitsivitsy eo dia tokony hijanona ho azy ny rà amin'ny ankapobeny izany. Rehefa natao izany le le fomba tsotsotra natao hampijanona ny rà, le fiketohana ny orona, miantso isika elaela, 10 minitra tsy mijanona dia entanina mihitsy hamonjy dokotera faran'izay malaky. Tsy tokony izany ny ho mandrimandry tsika man'aretina fa tsara foana izany raha vao mitranga izay fisiana ran'orona izay na amin'ny olona tsotra na amin'ny zaza na amin'ny vehivavy bevoka dia entanina foana tsika hamonjy dokotera, hamonjy tobim-pahasalamana hijery ny tena antony mahatonga an'ilay izy sy hanaraka ny fitsaboana. Mba hampijanona izay rariny izay. Araka izany, tsy tokony hamaivanina velively ny fisiana trangana fandehanana ran'orona, indrindra raha efa miverimberina matetika. Ankoatra izay efa noentin'ny dokotera teo dia hamafisina sy entanina ato anatin'ny fandaharana hatrany ny tokony hikojantsika ny hery fiarovana ao anatintsika izay ahafahantsika miady amin'ny fomba natoraly moa izany amin'ireny tsimokaretina na bibin'aretina mety hoe manodidina antsika isan'andro miaraka amintsika amin'ny fiainana andavanandrontsika eny ireny. Tsy voatery hihinana fanafody ianao na hanantona tobim-pahasalamana raha tsara ny hery fiarovana dia efa mety ho resinao ireny tsimokaretina isan-karazany manodidina antsika ireny. Ahoana no atao mba hahatsara ny hery fiarovana? Sakafo ara-pahasalamana, ahoana ilay hoe ara-pahasalamana? Tsy matavy be. Voalanjalanja tsara ary legioma manta sy ny rano tsy adino isan'andro moa ao anatin'izay. Eo ihany koa ny fatoriana amin'ny fotoana tokony hatoriana, zava-dehibe ho an'ny fampakarana ny hery fiarovana izay hoe fahampian'ny torimaso izay ary indrindra indrindra ny fanaovana ny fanatanjahantena. Indraindray isika diso hevitra amin'ilay hoe mandeha tongotra, efa mandeha tongotra foana isan'andro mankaty am-piasana na mandeha mianatra, tsy izay ilay hoe mandeha tongotra asaina ataontsika isan'andro fa mandeha tongotra amin'ilay vitesse tsy miova na ilay hoe hafainganam-pandeha tsy miova izany ary tsy miato mihitsy satria tsika rehefa mandeha tongotra mandeha miasa na mianatra rehefa reraka tsika mety hoe mijanona kely na hoe tsy mandeha tongotra mitohy be dia izay ilay tiana atao izany ao anatin'ilay hoe mila mandeha tongotra isika rehefa tsy mahavita manao tsemboka be satria ho an'ireo mpanao fifaninanana ara-panatanjahantena na hoe compétition no mila manao an'izay hoe tsemboka be izay fa ho antsika ho an'ny fitaizana ny vatantsika ny mandeha tongotra mandeha dia maika izay dia efa ampy ataontsika isan'andro. Mirary soa, mirary fahasalamana ho anareo rehetra izay manaraka ny fandaharana amin'ny herin'ny toy izao indray ny fotoanantsika manaraka. Veloma ry tompoko.